Am-pifaliana hatrany ry havana malala ny zontsika mihaona toy izao indray hifampizara amin'ny mofon'aina, mihaino ny tenin'Andriamanitra ary indrindra ahafantarantsika ny amin'izay ambaran'ny Baiboly amintsika. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alakamisy 15 Aogositra 2024, Ibanjinantsika lohahevitra hoe Manamasina ny tenan'ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah no Mpanjaka, aoka hangovitra ny firenena. Mipetraka amin'ny kerobima izy, aoka hihorohoro ny tany. Lehibe any Ziona Jehovah, ary avo ambony fiainana rehetra izy. Aoka hidera ny anaranao lehibe sy matahotra ireo, fa masina Jehovah. Ny herin'ny mpanjaka dia tia rariny. Ampitoerinao ny fahitsiana, fitsarana sy fahamarinana no ataonao ao amin'i Jakoba. Manandrata an'i Jehovah Andriamanitsika ianareo, ka miankohofa eo amin'ny fitoeran-tongony, fa masina izy. Amena. Aza matahotra, aza matahotra, ry tany, ry tany fambolena. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra Rainay izay any an-danitra ô, Andriamanitra mahatoky Ianao, ary mitarika sy mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny herinao. Midera sy mankalaza anarinao masina izahay, mivavaka aminao, Tompo ô, manoloana ny fahalemenay izany indrindra dia mangataka famindram-ponao. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Afaho izahay. Fenoy fananao masina izay hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny teninao izay novakiana aminay. Hamantaranay ny sitraponao Andriamanitra tokoa, izay ny mampitombo ny finoanay an'ilay Jesoa Kristy. Dia amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, Mpamonjy, nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity, ry havana malala, dia ho hitanao ao amin'ny Filazantsara araka an'i Lioka, toko faharoa ambin'ny folo, andininy fahefatra ka hatramin'ny fahafito. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ary lazaiko aminareo ry sakaizako hoe, aza matahotra izay mamono ny tena, nefa nony afaka izany dia tsy mahay manao mihoatra noho izany. Fa asehoko anareo izay hatahoranareo, matahora izay manam-pahefana hanary any amin'ny helo, rehefa novonoiny. Eny, hoy izaho aminareo, matahora azy. Tsy eran'Ambatry va no vidin'ny tsintsina dimy? Nefa tsy misy adinoina eo anatrehan'Andriamanitra ireny na dia iray akory aza, fa na dia ny volon-dohanareo aza dia voaisa avokoa. Aza matahotra, fa mihoatra noho ny tsintsina maro ianareo. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana, ao aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Mofonaina novakina tamintsika ka henontsika teo ny Lioka toko faharoa ambin'ny folo, ny andininy fahefatra ka hatramin'ny fahafito, izay nanaran'i Jesoa ny mpianany tsy hatahotra olona. Koa manamasina ny tena ny mpino ka aza matahotra. Aza matahotra. Manomboka eo amin'ny andininy fahefatra ka hatramin'ny fahenina no ampaherezana ny mpianatra mba tsy hanana tahotra. Inona moa no resahana amin'izany? Avahan'i Jesoa tsara ny tahotra mamatotra ny olona sy ny tahotra izay manafaka azy. Mamatotra ny olona ny tahotra satria misy hery hafa izay tonga ao aminy, ka manjaka sy matanjaka noho ny hery ananany. Izany hoe ny herin'i Satana no mifehy azy, hany ka tahotra sy horohoro ny iainany. Fa ny tahotra manafaka azy kosa dia ny fanekena, ny fankatoavana ny fiandrianan'Andriamanitra sy ny fahamasinany, mihoatra lavitra noho ny manam-pahefana izay hanary any amin'ny helo. Ry havana, aza matahotra àry isika, satria efa nofidina sy nohamasinina ho azy. Kanefa, aoka hitoetra amin'ny fahatokiana mandrakariva mba ho tena mpino tokoa. Izao koa ry havana, matokia an'Andriamanitra, matokia an'i Jesoa, matokia Azy. Na eo aza ny fanenjehana izay ataon'ny manam-pahefana noho ny tsy fanekena ny fahefana izay nomena ny mpanara-dia an'i Jesoa Kristy, dia ny mpanoratra ny filazantsara dia mampirisika antsika hatoky an'Andriamanitra hatrany. Izay miasy tompon'izao rehetra izao. Izao no voalaza, Tsy eran'Ambatry fa ny vidin'ny tsitsina dimy, nefa tsy misy hadinoina eo anatrehan'Andriamanitra ireny na dia iray akory aza. Matokia Azy fa mihoatra noho ny tsitsina isika. Tsarovy fa sakaizany isika fa tsy mpanompo. Akaiky an'Andriamanitra fa tsy lavitra akory. Ka dia izao, aza matahotra fa matokia Azy. Raiso izany ry havana ho voninahitr'Andriamanitra. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofonaina nomenao tamin'ity anio ity izay milaza fa tsy tokony hatahotra olona ny mpino ary hatoky an'Andriamanitra mandrakariva kosa. Tompo ô, mametraka manokana ny tokantranonay aminao izahay, ho tarihinao ka Ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary hanam-pahefana amin'izany, eny hamonjy sy hampahery anay amin'ny fahoriana mianjady aminay. Tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana Jesoa ka anasano ireo marary mila ny vavakay. Ampaherezinao ireo mana-manjo, anohanana ireo marefo zokiolona sy sahirana, hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana izay atao, satria ampy mizara ho anay mantsy ny fahasoavanao. Tahio ny firenenay, ka hiasa mahery ny Fananao Masina amin'ireo tompon'andraiki-panjakana sy vahoaka malagasy hanana fahendrena mandrakariva ary fahatahorana Anao Andriamanitra. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy anay, izay efa nampiantrany koa ny hivavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery. ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Ho tanteraka aminareo ny tsodrano atolotra anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharanon'ny fanantenana anie hameno fifaliana sy fiadanana tanteraka anareo noho ny finoanareo, mba hampitomboana ho be dia be ao aminareo ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.